aleloia mafimafy n'izany ve tompoko ô? Aleloia! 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 Velona Jesosy! Aleloia! Ny Baiboly dia milaza fa tsara kokoa ny fiafaran'ny raharaha ny fiatombohany. Izany dia efa miarahaba anao sady amin'ny anaran'i Jesosy aho a! Hitondra ny fahasoavan'Andriamanitra mody rehefa avy eo a! Jesosy miara-mody aminao rehefa avy eo! Aleloia! Aleloia! Mino an'izany ve tsika tonga eto rahalahy sy anabavy? Izao fitoriana filazantsara izao a! Dia andraisantsika tombontsoa manokana. Ianao izay efa voavonjy, raha kivikivy ianao, reradreraka ianao, tsy ampy hery ara-panahy ianao, dia izao no izy, manangana anao indray ny fitoriana filazantsara. Satria mandre tenin'Andriamanitra be dia be mifanesy ianao. Misy tenin'Andriamanitra be dia be izay renesinao eto, izay mampiverina anao indray ao amin'ny fitiavana voalohany, ao amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, tao amin'ilay fotoana izay nifanenanao tamin'ny herin'Andriamanitra. Isika eto amin'ity toerana Morarano Ambodihady ity ihany koa, tsy diso anjara ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ianao. Dimy andro nanova ny fiainanao. Lazaiko hoe nanova ny fiainanao satria tsy handresy lahatra anao intsony aho androany fa torolalana fampaherezana no omena anao satria efa niasa teo amin'ny fiainanao Jesosy. Mafimafy ny aleloisika ny amin'izany. Aleloia! Aleloia! Ka ianao izay nandre ny tenin'Andriamanitra teto dia izao no izy, Enga anie mba tsy hijanonjanona intsony ianao an, fa mba hitohy hanaraka an'i Jesosy hatramin'ny farany.